Avaratra vakinao Babandokia Azafady donc tsy mitia zaho Andro za tsy mikodana anazy. Izy ity tsy atao an-katerena fa aleo ihany teneniko diany mialoha, dieny mialoha mba tsy hisy problème après sy hifanomezan-tsiny. Bonsoir, bonsoir daholo nareo. Aleo ihany tenenina dieny mialoha ary mba hisorohana ihany koa ilay zavatra tsy ho hisy. Ary izay zavatra izay mihitsy no tena anaovako an'ity vidéo ity. Mba hisorohana an'ilay zavatra tsy ho hisy. Dia raisina positif foana ny zavatra. Zavatra teneniko eto an, tsy tsy hoe inona fa raisina positif foana ny zavatra atao. Ity zavatra resahako ity aza raisinareo zavatra négatif. Raiso positif foana. Araka ny teneniko anareo an, za betsaka ny mahatsapa sy mahalala an'izany. Za olona direct be rehefa miresaka. Za zany tsy mahay mivilavila zany e. Tsy mahay mivilavila aho. Tsy mahay mamilivily resaka zany aho fa direct be. Betsaka nareo malagasy no tsy mahazaka ny zavatra teneniko. J'assume. Betsaka nareo malagasy no tsy mahatsapa sy mahafantatra an'izany betsaka nareo no tsy mahazaka ny fomba firesako fa moi suis comme ça oa, za fa miteny hoe suis comme ça hum, laissez-o apprendre. Ka zao tonga dia efa alefako dia mialoha zany le resaka mba misy hiomanana tsara, hiomanana tsara hoy aho. Alefako dia mialoha ilay resaka mba hiomanana tsara. Dia efa mila mivonona. Mikasika an'iny tsy fahasalaman'i Monsieur Rira iny, azavaiko kely. Bonsoir daholo nareo a, bonjour. Tena tsy salama izy. Tena tsy salama izy an. Ary mety manontany angamba nareo hoe tsy haiko aloha, tsy fantatro, mety manontany nareo hoe nanomboka oviana izy no narary an, i Rira, i Rira baban'i Rocky an, tsisy tsy mahay an'izany, ray aman-dreny betsika ao Majunga ao iny izy iny, izy iny artiste lehibe fanta-daza tamin'izany, jusqu'à maintenant an, zay foana hoe baban'i Rocky an. Iny angatahantsika mafy dia mafy iny an, anatin'ny tsy fahasalamana izao io. Efa niteny aho hoe efa niezaka nanao izay nataony retraretra ary tena marary, tena marary. Tsy somongamonga io aretina io an, tsy somonga io, tsy kilalao io. Za zany tsy manome tsiny an'iza n'iza mihitsy fa raiso positif hoa ty zavatra resahako ty. Tsisy olona omena tsiny eto na ny iray ary. Tsisy olona omena tsiny eto na ny iray ary. Fa tena anatin'ny tena efa marary mafy. Zay no nahatonga anah nanao an'iny aho satria efa noteneniko anareo hoe kely ny ampelatanana sisa. Tena manana ny marary zany tsy moramora. Raha azo namidy daholo ny namidy rehetra rehetra tena hein efa tena ritra ny ampelatanana. De anatin'ny mikasika an'le hoe tsy fahasalamana, i baban'i Rokia, i Monsieur Rira de efa efa amam-bolana no tsy salama izy tamin'ity taona ity. Fa niezaka ny famille an, niezaka ny à côté an, hoe ho sitrana, ho sitrana, ho sitrana. Hum. Fa efa hita tena mi-degrader be ny tsy fahasalamany. Hita taratra amin'iny photo nalefako iny. Misy ny manontany. Hoe fa maninona no tsy haseho ny tarehany? Ah! Hum. Hum. Mampalahelo ihany an, indraindray ilay fanontaniana ohatr'izay. Efa hita amin'ny tany iny mitrakitraky be iny ny vatany ve dia mbola ho aseho ihany ny lohany? Hum? Aleo le image nisy tamin'izy mbola salama tsara iny. Hum? Ary iny ny safidin'ny fianakaviany ny vady aman-janany. Il faut respecter. Ilay fahasalamany hoe inona no marary anazy ohatr'izao an, hum efa tsy any intsony. Efa tsy tsy question intsony izany. Fa fanampiana no ilaina, vonjy aina. Izany atao hoe vonjy aina izany an, efa tena hoe amin'ny fara tampony. Dia ataoko mazava be ilay resaka mba tsy handanianareo forfait crédit anareo. Ho anareo tompoko izay artista izay nahay, tsy ny retraretra no teneniko an, za zany direct be hoa, izay nahafantatra sy nahay niara-niasa niaraka taminy an, sy izay nahazo ny hirany, mba iangaviana tompoko. Antanandroa milela-pala dia za ty no hiteny anareo an'izany, miangavy tompoko, milela antanandroa paladia, misy dikany aho matoa miteny an'izany, mba ampio iny olona nanome ny hirany ho anareo iny, nazahoanareo hein, mety tsy olona iray, tsy olona roa, tsy olona telo no teneniko eto ity. Mba ampio re tompoko iny olona iny f'efa depuis izy narary mbola tsy nisy fanampiana tany aminareo. Ny hirany nefa nankalazainareo nampalaza anareo. Direct be aho no miresaka. Ah, dobodoboka be ny foko. Franchement. Ampio iny olona iny tompoko na dia ariary zato fotsiny ary. Ianareo ilay niaraka niasa taminy tao sy naka ny hirany izay nomeny tamin'ny fo hum am-pitiavana be. Mety tsy ny vavany no hiteny anareo fa ny vavako eto no hiteny azy. Ampio re ny tompoko lelafina ny faladianareo fa tsy endrasana efa ho faty le olona vao inn nareo vao ho tonga any après. Dia ny mbola izy marary eo efa izy efa aboa io. Vonjy aina hoy aho na ariary zato ara dia ameo. Izy ity tsy vitan'ny hoe angatahana mafy amin'ny Zanahary, angatahana mafy amin'Andriamanitra. Vola no ilaina. Raha tsy misy ny vola, ny médecin tsy afaky ny hanasitrana. Fa raha i Zanahary zao no nandrandraina hatramin'izay ka hatramin'izao, amin'ny resaka tsy fahasalamana io, teneniko anareo tsara hoa. Ianao na manam-bola be tahaky ny inona hozy aho, tsy voavidy ny santé. Na pauvreté ianao tsy voavidy ny santé. Fa mba ao ihany koa ilay fahendrena, ilay finiavana. Aza tia tena. Tsy nangataky ny olona iny na quoi que ce soit hoe ty na ty fa ny aina zany tsy manam-petra, ny aina io tsy voavidintsika olombelona io ary tsy afaka hoe ty ny aina de ho tatahintsika mianakavy eto, non! Ka mba miangavy tompoko ianareo tany reny Zay no teneniko, matoa aho miteny an'izany misy dikany satria hatreto mbola tsy nisy ny zavatra nataonareo. Vonjy aina. Ho aterina any Antananarivo izy io amin'ny latsinainy. Mbola 15 heures de route ny lalana andehanana iny tompoko. Izy marary be eo io hoentina amin'ny semaine io handeha any Antananarivo ho tsaboina mba tsy hitenenako zavatra hafa. Ny eritreretinay daholo izany eritreretinay daholo sao dia efa fotoana fohy kely sao dia misy zavatra tsy sanatria ny vava. Amin'ny lalana eny tompoko pendant an'izany 15 heures de route zany, hitanareo ny lalana Majunga mandeha Tananarivo io ratsy be ny lalana ao. Farahery farany zay sisa. Ka mangataka an-tanan-droa tompoko an-tanam-polo ho an'iny ray aman-dreny be iny satria mba nisy zavatra tsara ihany nataon'iny olona iny tamin'ny fiainantsika tsirairay avy. Ny fankafizan'ny olona tsirairay avy. Fa tsy rehefa rehefa tonga ilay fotoana tsy fantatra eh, ny angatahana amin'ilay Nahary ao ah dia mba hamonjena ny ainy, mba hiverina ho salama tsara izy. Fa amin'ity indray mitoraka ity tompoko, Mba mahalala fombo nareo. Fa tsy rehefa tsy fantatra, tsy fantatra na ho lôsy tampoka na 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 ho sitrana soamantsara. Mbola tsy tara fa eo amin'io atrika mafy lehibe, ady lehibe etrehana io no tena mila an'izany hoe fanampiana izany. Surtout ho anareo reo ilay niara niasa taminy sy nameno fitiavana be reo. Ianareo le mitondranitondra ny hirany tany nefa meno ny hirany. Hum nankalazainy nareo a de mba ampio izy marary eo io fa tsy endrasanareo ho faty hoa le olona zay vao hoe ty aho fa misy vola kely omeko anareo ty fa ohatr'izao. Hum ny geste anao ataonao ihany, ny geste anao ataonao zava-dehibe, dia ny mbola eo iny olona iny tompoko, zay ny important, fa tsy ny vola omenao anazy rehefa maty izy après. Zay ihany ny anah tompoko. Ho an'ny artiste sasany sy ny anah tsisy idirako tsy forceko, tsy forcenay. Fa ny fiainana aty mila fanampiana surtout anatin'i Madagascar ao. Tsy ohatry ny aty andafy ange ny fahasalamanareo tsy fahasalamanareo ao e. Hum? Jiro tapaka lava, tsy zarizary ny hopitaly, ny anona, vola lany fotsiny ny ety ny retraretra sy ny ohatran'izao. Aty aminay aty mantsy a rehefa misy ny marary dia tena ara-dalàna ny retraretra. Tsisy matimaty fatany zany aty. Zay ny fiainana aty andafy aminay. Tsisy matimaty fatany zany aty. Zay ihany a, de bonne soirée nareo. Zay iny fotsiny, aza asiana problème le resaka niresahako teo a. Raisina positif foana hozy za amin'ny zavatra atao. Ary ny malagasy hoa tsy mahazaka zavatra tsy tsy mahazaka zavatra direct ohatranà ty. Tsy zakan'ny gasy zany. Zavatra resahako ohatr'izao tsy tsy zakan'ny gasy zany fa marary amin'ny malagasy. Mais c'est comme ça. Amin'ny latsinainy izy an, arakaraka an'izay zavatra an, amin'ny latsinainy izy hoentina any Antananarivo an, dia mbola ho hita eo ny suite-ny, fa tena marary mafy. Dia ho anareo le miteny eo asehoy sorany eo hoy. Respecteo ny olona re, matoa io zavatra io publier-n'ny olona ato amin'ny sariko ato satria za rery no mandefa an'io ato. Ary nazahoako alalana ny mandefa an'io sariny io ato, za rery no mandefa an'io ato. Na ny numéro téléphone omeko anareo iny an, zay ihany koa tadidio a, sao dia hisy hameme numéro téléphone hafa any na namana io na havana io na tsy haiko io. Tsy misy fa iny numéro omeko an tato tato omeko anareo iny an, iny orange money azahoanareo manao fahasoavana anampiana ny marary i monsieur Rira. Iny numéro tokana iny ihany tompoko satria iny numéro iny an, iny numéro an'i Rira iny. Na ny vadiny arany an tsy nanome numéro ny vadiny hoe ty ny numéro ako andefasana ny vola fa iny numéro an'ny rira iny de ny vadiny no mi-gerer azy de aza asiana problème ho an'ny namanamany sasany tao sy ny anona aza asiana question fa maninona no tsy nalefanareo ny sariny oui oui non il faut respecter la famille ataovy ohatry ny marary anao marary anah marary anah marary anao marary an-dry zareo a C'est la même chose. Matoa iny sary iny partager-n'olona ato fa tsy mi-partager tsy mi-partager sary hafa ireo misy dikany. Ary isaorana mankasitraka be da be déjà ho an'ireny rehetra rehetra association rehetra rehetra ny faritra rehetra rehetra sy ny ze namana sy ny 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 olona tsy fantatra totototo ireny mankasitraka hatrany. Mankasitraka hatrany ary misaotra betsaka ary mbola isaorana hum ary mbola isaorana isaorana ho an'izay hanampy isaorana izay efa nanao zay dia bonsoir daholo tsika rehetra rehetra.